Ry vahoaka malagasy, tsaroako mafy ny kôzin'i Dadapasy, Apokalypsy toko faha-14, andininy faha-13 manontolo. Manambara hoe, Soraty, soraty fa sambatra ny maty ao amin'ny Tompo, heno ny fanahy, hitsahatra amin'izay nisasarana izy ka. Mankahery fatratra amin'ny mpino katolika, diosezin'i Tana sy ny ranonosintsika, nodimandry ny Mopera Petro Ganapini, 92 taonan'ny nena tety. Teraka tany Carpinetti Italie. Teto Mada nanao mission an'i Kristy. Ny tany dia vatom-benjahanahary mantsy, mihary ny velona, manotrona ny maty. Lazaina amin'ny alahelo lehibe fa nodimandry ny premier juillet tompokolahy Emmanuel Rakotovahiny. Nolazonin'ny aretina efa ela ihany izy iny. Namela mamy toy ny tantely tsy fanadino. PM an'i Zafy Albert filoha fahiny, conseil an'i PM. Mahomery Beriziky, tamin'ny fotoanan'ilay tetezamita, miara-ory amin'izay ory, atao ahoana moa, nalain'ny tompony le vatana fanahy sy fo, koa dia mankahery an'ireo mana-manjo, ary mbola amin'ny alahelo lehibe ihany koa, no ilazana ny fahalasan'ny olomanga, Rasoarina Lamarety, na Bakomanga, Mpanao vakodrazana, mpiangaly hira gasy, mitety an'i Gasikara, eny ka hatrany an-dafy. Misaona ny kanto, miara-ory amin'izay ory, tombon-dalana iny manko, eny e, atao akory? Nandalo dia miserana, ohatran'ny hoe nofinofy, rehefa mihaino an'le kalokalon'ny mandrotsirotsy. Nodimandry tamin'ny deux juillet 2020, Jeneraly Rabotoarison Charles Sylvain, izay efa minisitry ndron'ny atitany, ary efa nisahana ny tontolo iainany ihany. Efa komandin'ny zandarimariam-pirenena. Mpikamban'ny ffm tamin'ny tetezamita reny, mankahery ny havany, fianakaviany ihany koa. Iray minitra ho an'ireo mana-manjo. Salama tompoko manasa anao hanara-baovao an-tsary an-tsirankira tsy mitanila e. Salama e! Ry tompoko vavy, ry tompoko lahy, Salama ko ny razana miafina tsy mitaha, Fo azo hiady vomanga raha vao miala pa, Masina ny tanindrazana na misy corona. Vaovao, zao, zao lazaiko anao, Famehana mitohy ohatran'ny fomba amam-panao, 15 andro, hozy filoha Andry, Afandray, BM Tsay no hitako tao. Ny toeram-pilanonana rehetra tsy ankanavaka sy famorian'olona dia mbola tsy azo atao. Tsy misokatra amin'ny fitaterana anabakabaka raha fitaterana entana tatero izay tianao. Faritra Analamanga omaly tsy niova, fepetra ny tsy niova f'izy tsy niteny rova no alefahana amin'ny fepetran'i Tamatave roa, Toamasina one, Toamasina two. Ohatr'izany koa, Tenerife Est Moramanga, ny fepetra ankandra dia toy izao avokoa, mahazo miasa daholo fa amin'ny dimy no mirava, ozy corona, merci beaucoup. Milibaliba fa hanao mangaliba, naheno mpitatitra rava amin'ny fito hariva, miverina an-tsekoly na faly na tsy faly, ny mpianatra manala fanadinana ofisialy. Mbola tsy misokatra ny zotra national, barrage sanitaire, mafimafy ralina, couvre feu manomboka amin'ny folo alina ka hatramin'ny efatra maraina, point final. Datim-panadinana hozy PM Ntsay, tsy ho any blanche tsika fa mbola tsy hay, miankina amin'ny fivoaran'ity valan'aretina, aza manantena foity fa menara lesona, ny fanontaniana voafehy sa tsy voafehy, atsangana ny colis hay base de données, nohamoraina amin'ny fandraisana marary, ho raisina an-tanana ho amin'ny village voary, afaka misafidy ny marary covid, hoe hijanona any sa hody hatrany izy, ok aloha e, pause vetivety, fanomezana safidy ve no hitanareo mety? Milohan'ny hilazako an'i Village Voara aloha, ho an'ny mpandika lalàna manao kitotoa. Fanontaniana ho an'ny be mokondoha, hihevitry ny hanao inona rehefa voa? Hiantso 913 910, tonga dia ataovy hoe ohatran'ny tsy misy. Efa tsy nandeha, efa hatramin'ny ela be, antsoy anie fa dia appel manqué. Loza, loza, feno ny hopitaly, be felatanana sy rano osialy. Tsy manana safidy ihany izany ireo marary, satria tsy maintsy ho eny amin'ny Village Voara. Tsy mivezivezy ve ny anaran'izany? Mbola anontaniana koa ianao rehefa tonga any hoe manaiky ve nao atao essai clinique? Dia manaiky satria tsy te ho faty hatrany tsika. Raha manaiky ianao dia mahereza raiso bika. Sasany niteny hoe voalavo izany izay hanaovanareo tsindrotsindrona kobay. Copie-coller an'ny atsimon'i Afrika, vahoaka no nanaovana andrana ara-tsiantifika. Vaky vava i Madame Lalatiana hoe tsisy an'izany, tsaho ny be dia be. Fanontaniana e, voafehy sa tsy voafehy? Mahazaka fanaratsiana, mba marina anie. Misy dia miteny hoe na ato Colisée. Humm, hors sujet, taiza moa tsika farany teo? Ok. Lay village voara eny Andohatapenaka feno sahady de ny taigna ary megnasa be ireo marary mijanona tokotany ambulance mpitatitra anakiray ihany dokotera sy ny marary lasa mifamaly efitrano mi-forme grave anakiray tonga mifarandro hozy aho tany an-tsaiko tany mbola tsy nahita zavatra ohatr'ity hatram'izay io le village voara nandaniana vola ohatran'ny hotely raha ny fijeriko azy ny hopitalim-bahoaka goragora raha tsy tena ratsy e tsy hoe za mandrabiraby etsy andaniny ny vahoaka efa mijalijaly i dada resy lava koa de vao maika tsy faly defa ya tsy voafehy an'le ara vao herinandro defa feno le village voara hatramin'ny fitantarana tsisy mangarahara avoay le vola avoay le drala aza faly ny anome tsiny koa dada malala ny tokonao mpanohatra karakaraina tsara manoatra noho ny olona maminy ambody voara ka mipololotra ohatran'ny setroka sigara zay vao mody taitra ny ao amin'ny fitondrana ngamba tsy milay mifepetra amin'ny pemtsay de le fepetra efa ela naverina indray mihiboka tanteraka faritra Analamanga tsisy mahazo miditra tsisy mahazo mivoaka ny fiara taxi ihany no mahazo mikandra de ho maty mosary indray koa isika vahoaka mpivarotra zavatra ilaina andavanandro no mahazo misokatra amin'ny 6 ora ka hatramin'ny 12 atoandro tena tsy faly aho avoay le vola misokatra mandritra ny tontolo andro hozy ny toeram-pivarota fanafody na ato ny fampianarana Analamanga dokotera après la mort nge zany raha fanjy manao kinangananga publicité ranga. Ornine fino ty atao code recharge ndray koa zao ny vaovao tsy mila mividy carte de veo ikikiky ny code recharge vahaolana mampitsiky code recharge ahoana e azavao tsy mila kikisana tsony ny crédit-nao ny code recharge ndray zao ny nouveauté amin'ny fotoana rehetra de afaka ampiasainy se crédit manomboka amin'ny 1000 ariary ka hatramin'ny 50 000 de mety foana ralina mahazo SMS amin'izay anao avy eo ahitanao ireo code recharge reo azo tehirizina ny code recharge azonao zaraina partageable tsy mora very tsy mampiasa taratasy manatona mpanjara teto atsika malagasy. Projet réalisé, nous avons une adresse pour vous. Kentia Domiciliation, création et modification de votre société, la domiciliation de votre siège social, demande de visa, permis et licence. Et pour l'étude de marché, Kentia Domiciliation, le partenaire de choix en investissement à Madagascar. Amen Communication, tous vos vœux seront plus qu'exaucés. Tsinona ny mahalava resaka na teo fa mba jerejereo ihany ny zava-miseho tamin'ny voalohany mbola kely ny ka mihiboka daholo ohatry ny gadrany tsy efa 2000 mahery ny ka ankehitriny de lasa baranahany samy manao zay tiany tranga sasany amin'izany tsy fatapeviana mba ataovy matotra kosa le fitiliana totalin'ny ka tamin'ny herinandro ty 1000 latsaka kely mba sanina by 150 mahery marary mafy herinandro ray 16 maty ny sisa solution miverina amin'ny confiné ny eto an-tanan-dehibe eny ny tena foibe zao izy efa mandeha vohatra amin'ny député raha tsy mino anontany tsabotoka i Honoré na minisitry ny fahasalamam-bahoaka teo aloha mijoro vavolombelona zareo fa hoe vo mipiry na zavy inge tsy mifidy tavy na olobe na zaza na mahina matavy vao vetivety ny laza mesenainy fa misy mpiara-miasa anankiray tao namoy aina tsy nitrongisin'ilay omby tsisy puce ilay olona fa matin'ny coronavirus sosokevitra raha fanja raha tsy mety de avelao manao zavatra tsy laharam-pamehana zatao karoy ny marary rehetrarehetra de atokany de izay salama rehetrarehetra mihiboka trano raha misy tsy manaraka fepetra maky visy sazio mafimafy ampandoavy vola mihitsy tato ho ato aloha zany de miasa amin'ny polisy fa misy be mokondony mpitaritra bus impiry tenenina de mbola vontsiriry sakanana de be famalina masosikiry betsaka ny tratra tamin'iny herinandro iny 85 mpamily sy ny receveur niditra violon niditra forera ny fiara sy volant voilà ny seza volamena diamant sy ny tsy fampiasana gel désinfectant voyageur hoentina tsy manao aritava miantso mama rehefa omena ny sazisaza iova filamatra amin'izay ny receveur Ambohijatovo Analakely violon frera frera bobaka ny tsy manaja lera mampetsika ny tromban'ny polisy pirenena bara anankiray koa zao tetsy bypass andro fa hariva mbola anatina ambiance le bara de voatery nahidy ny tomponina hiditra birao miaraka amin'ny mpanjifa anankisivy. Mahereza eo amin'ny 10 kilao. Tohizo rasefo a, de mazotoa misava, zay tratra amin'ny manaraka de sazio mafimafy. Iny zao misy olona manala arotava, ay moa kay filoha teny amin'ny fary malagasy. Nisy nilaza hoe marary ny filohanay, de farany kabary forcé PM Ntsay, Antsay, Atso, zany ve tsy tsaho, filoha, inona ny fiarovan-tenanao? Aleo esoriko ny arotavako ty fa sao lazaina tsy ça va hoe marary corona, mbola von'ny combat, salama tsy marary, ezahana hifandimbiasana le mikabary. Odry, nandainga zany monsieur député, Fidèle Razarapera zay nilaza hoe i filoha any Frantsa nandeha an-tsokosoko, ary tena nanamafy izy fa manana porofo, tsy tahotra tsy henatra manely tsao Fidèle, sa tena nifidy tokoa i filoha Rajoelina, de tonga tsy niantsoany eny amin'ny fary malagasy. Tena mafy le vavan'ny mpanaratsy. Ry Narakotomanga koa mora mampaka-peo. Rehefa mpifati-drà zany de tsy samborinareo. Aiza ny tompon'andraikitra tokony hanasazy? Toa tsy mahasahy mijoro mihitsy mba hanenjika azy. Eh! Mba mifanaratsara nareo fa tsy mifanaratsy sy mifanapotika eo. Na zahay mpanao gazety lasa tsy mahay ny marina. Iza koa zao le hoe Fabrice sy ny tariny? Ty Facebook ty aloha de isan'ny mamotika ao ny lainga tsara lahatra sy ny marivo tototra amin'ny fampiasana hosika manao anaram-bositra. PDP sarin-dokotra zany tsy asosotra. I PM Ntsay moa de efa commence leo amin'ity Ntsay Christian compte fake nareo. Izy hony tsy mbola nanao Facebook mihitsy ka tsy tompon'andraikitra amin'izay mety ho misy. Mandeha ny mandeha, mbola resaka FB amin'le antsoina hoe cybercriminalité. Bandy anankiray ny pub sary mamofady rehefa avy nanolana an'ilay ankizy vavy. Mbola 16 taona ilay sipa ary efa ela le bandy no nitsiriritra. Tratrany amin'ny mangingina ilay sipa kely tonga de naolana ohatrany amin'ny film reny. Nalainy sary de avy eo nomenaseny. Amin'izay tsy miteniteny amin'ny ray aman-dreny de mila manaiky azy koa hono rehefa hananony. Tsy izay lehilahy rehetra o fa le riny tsy vanona. Tsy nanaiky tsony le sipa taty aoriana, naparitaky le bandy amin'izay le souvenir. Ni-connecte amin'izay ny ray aman-drenin'ilay sipa mba nisavasava nahita ny tsy fahita. Tratry ny polisy ihany le bandy noho ny farany, de ao Antanimora ao koa ny valin-kasasarany. Soa ihany fa lehilahy fa raha za iny sipa iny de nanao vazansa any amin'ny mangingina. Anao inona? Aa, aleo ndray mba hiresaka vaovao mahafinaritra mikasika ny fitakiana ny l'île Éparses. Ireo nosintsika izay bodoan'ny Frantsa de nandeha indray koa ny vidéoconférence fivoriana tsarimihetsika tsy misy compte fake nataon'ny CMO anatin'ny vondrona SADC. Tsikaritra amin'izany fa manoa ny Afrika ny amin'ny fitakiana nosy malagasintsika. Niresaka an'ny Afrika ihany tsika mantsy de niresaka an'le hoe vidéoconférence. Hafa ny taloha le tsika mbola niafiafy ny 5G Batelma ty kosa aloha tsy ratsy. Voalohany tsika amin'ny firenena afrikanina, voalohany raha mbola ranomasimbe indianina, voalohany misantatra ny 5ème génération raha teknolojia avolenta sy matianina. Mitera-bokatsoa eto amin'ny firenena, fialamboly, fihariana, fanatanjatena, fahasalamana, fandrosoana be da be, misosa ho azy foana miaraka amin'ny 5G. Zay zavatra kasaina rehetra vita eo no eo, tsy miramina, milamina, matokisa nareo. Tehaka fa tsisy ambary, alefa Mada, alefa 5G, alefa Telma. De zay moa ny lavaka, aleo ho faranana, oay sekadino ny rado Rafalimanana. Efa nivoaka ny fonja ny havanao, tsy mba fetsy, tsy aleo nanao confinement tao. Lexus, very ny carte crédit-ko. Efa tenenina foana ary tantaran'iriko, mampiasa code recharge fa io tsy mora very, tsy kikisana ohatran'ireny carte reny. Tsy mila taratasy ary azonao zaraina, tsy azoko. Bon, averiko azavaina, mandeha ianao eny amin'ny mpivarotra de toa miteny hoe anaovy code recharge rangahy, mahavoaray SMS amin'izay ianao fa tsy fahana taratasy le mbola ho kikisana. Iny no avadika tolotra zay tiana atao, tsy mora very, azonao zaraina, atokisana. Ny fahana afaka vidiana eny amin'ny mpaninjara, 1000 ka hatramin'ny 50 ariary. Telma safidiko voalohany eto Gasikara. Ay, zay vao azoko, aza mba misy retard. Misaotra tompoko, misaotra anao, misaotra anao nanaraka vaovao. Vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira, tsy mitanila.